Grazie a nonna nonni zinetti Azavelandesi Ni adalana fanimba zimbana Mai chiami tangana Ni mapara eto amin'ny commune Pitatafika no mamboly azo eto ary ho azo voleny io tsika tsirairay izao samy matsapa fa simba tontolo iainana vokatra ho an'ny firenena ny ilaina io azo ambolena amin'izao fotoana io tsy hoe tonga dia alokalofana io fa ilay zanaka mapara no tena tsonjovana aoriana amin'ny fambolen-kazo io I'm going to go to the hospital. Olovainy zanaka manjafiafy ary tsy atahotra ny tafiodrivotra fa izoro sy iorom-paka araka ny fotokevitra izay izy ireo tsika ihany koa hoe fitiavana amin'ny lehibe indrindra isaoka ny tsika eto Pitatafika zany a fa anenika ny Madagasikara ny ezaka ataontsika izao ary anisan'ny letsona ho an'ny namantsika mbola matokotoko koa fa tsika efa lalana manaraka ny lalaniny an-trany ka ny rariana izao azo atsangatsika izao a Na inu manzu de miyarina.